Miaravatsika rehetra mpanaraka ny fandaran'ny télévision malagasy amin'izao hariva izao ary toy ny mazatra dia miaraba manokana ny mpanaraka ny fandarana Arena Eco. Ao anatin'ny fotoana fialan-tsasatra tanteraka isika amin'izao fotoana izao na dia mbola eo am-piatrehana fanadinana ara ny mpianatra sasan-tsasany saingy eo ihany koa nefa ao anatin'izay fialan-tsasatra izay. Raha mahazatra ny malagasy amin'ny ankapobeny dia rehefa miala sasatra dia mamonjy tora-pasika na mamonjy ranomasina, mamonjy hafanana ihany koa amin'ny toerana izay manana izany. Misy ihany koa nefa ireo toerana izay afaka mandray mpiala-tsasatra, afaka anaovana fialan-tsasatra tsara ihany koa ary afaka tsidihana na dia tsy manana an'izay tora-pasika sy masoandro ary ranomasina izay ary. Toerana iray izay azo anaovana fizahan-tany tsara ary azo ialana sasatra ny eto Antsirabe. Antsirabe izay manana ny tantarany ary manana ny lazany amin'izay sehatry ny fizahan-tany izay, raha tsy resaka afa-tsy ny toerana ohatra Nandrakiba na Tritriva izay sady fitsangatsanganana no manana ny tantarany ihany koa. Eo ihany koa ny ranomafana ohatra eto Antsirabe ary tsy lazaina raha resaka afa-tsy ny fizahan-tany tsika dia eo amin'ny resaka asan-tanana dia manana ny maizy azy Antsirabe. Ao anatin'ity fandarana Arena Eco androany ity dia hiezaka izahay ny ampafantatra anareo an'Antsirabe sy ny tantarany sy ny zava-misy eo aminy eo amin'ny sehatry ny fitsangatsanganana na ny fizahan-tany mba ahafahantsika ihany koa mieritreritra ny mety tsy hiala sasatra ny amoron-dranomasina fa andeha aty Antsirabe hanao vakansa ary hitsidika hiala sasatra. Asaiko anareo tompolasy tompovavy hiaraka amin'ny ekipan'ny Arena Eco amin'ity fandarana androany ity hitsidika n'Antsirabe. Fanadihadiana hoentin'ny Andry Rabesaotra sy Girardeau Ramambasoa. Ankafizo tompolasy tompovavy. Raha miala eto Antananarivo 100 kilometatra i Antsirabe ao anatin'ny faritra Vakinankaratra manaraka ny lalam-pirenena fahavito. Ora telo mahery eo no analana azy raha mandeha amin'ny antoniny amin'ny fiarakodia. Tanàn-dehibe maromaro no tsy maintsy lalovana, anisan'izany Behenjy, Ambatolampy ary Ambomandroso. Tsy maintsy mandalo eto Antsirabe hatrany raha hiazo ny tapany Atsimo Andrefana ary Atsimo Atsinanan'ny Nosy. Ary maro ireo mihevitra fa dia tanàna fandalovana tokoa i Antsirabe, na ireo mpizahan-tany zany na ireo teratany malagasy miala sasatra. Marina fa mahatonga ny Antsirabe atao hoe tanàna fandalovana zany antsinona matetika ny vahiny zany matetika ny vahiny rehefa vao tonga eto Madagasikara izy dia matetika izy makany Atsimo any amin'ny sud zany na makany Andrefana makany Morondava dia mahatonga aloha passage obligé ny Antsirabe tsinona tsy maintsy mandalo amin'ny RN7 zany raha ho any Atsimo dia tsy maintsy mandalo eto Antsirabe koa raha ho any Morondava. Izay mahatonga aloha passage obligé zany izy. Fa zay eto amin'ny office party fizahan-tany eto Vakinankaratra dia miezaka tady zavatra zany hijanonan'ny olona eto mihoatra ny 3 andro. Izay zany dia tanjonay sy izahanay mafy amin'izao fotoana izao. Nanomboka tamin'ny taona 2014 tsy nitsaha niakatra ny isan'ireo mpizahan-tany nandalo teto Vakinankaratra. Raha 7,703 izany ny taona 2014, niakatra ho 5,304 ny taona 2014 ary mbola niakatra 7,701 ny taona lasa teo. Tao anatin'ny taona maromaro, maro ireo ezaka nataon'ny office party ny fizahan-tany eto Vakinankaratra mba anatrarana tanjona iray dia ny hitazonana ireo mpizahan-tany eto 2 na 3 andro. Anisan'ireo ezaka lehibe ny fanatsarana sy fikarohana ireo tolotra vaovao omena ny mpizahan-tany. Zay atao amin'ny office party Vakinankaratra moa zany dia raha mahafantatra fa
tena activité ataonay zao tatoato nanomba 2 ans zay na 3 ans dia manao circuit manao randonnée foana zahay dia eo zany navatarany olo hoe ay misy an'izao tia Antsirabe na Vakinankaratra fa zay zany a tamin'ny ty taona ty dia nanao proposition na circuit izy io zany misy circuit pour une journée dia le circuit une journée dia resaka visite de la ville ao zany resaka historique ny resaka artisanat zany rehetra zany zany tafiditra ao anatin'ny une journée zany visite de la ville dia misy koa deuxième jour eo ndray natao ampiantsika ny hoe circuit de lac eo zany misy ny lac Andrekiba sy mampalaza ny Antsirabe moa io dia lac Tritriva dia troisième jour ampidiritsika indray ny circuit makany Betafo ao Betafo zany misy ny lac dia misy ny site historique be dia be zay tsara visitena amin'ireny toeran'ireny dia ny quatrième jour misy ny circuit ny Manandona ao Manandona zany misy ny atao hoe piscine naturelle misy rova zay mbola misy taranak'ireo mpanjaka moa zany mipetraka amin'io rova io dia misy koa ny resaka artisanat dia 5e jour farany afaka manao circuit dibitsika io zany dia tena marina fa somary fikarana le izy fa ahitany zavaboary tena mahafinaritra amin'ireny toeran'ireny Antsirabe zany eo marina fa eo misy ireo hoe randonnée jery tanàna sy ny zavaboary zay misy eto Antsirabe na Vakinankaratra fa akoatr'izay mbola misy koa ireo activité sportive afaka atao eto Antsirabe ohatra ny équitation Antsirabe malaza amin'ny soavaly hatramin'izay dia hoe amin'izao zao nareo vao tonga eto Antsirabe dia mahita soavaly foana mandehandeha amin'ny gare amin'ny avenue de l'indépendance iny eo koa ny resaka bisikileta VTT Antsirabe koa dia manana an'ireo olona mampanofa bisikileta sy misy tena hoe circuit na VTT mihitsy afaka atao eto amin'ny tanàna Antsirabe eto tiana Antsirabe dia tanànan'ny bisikileta sy ny posy dia misy koa ireo descente na rivière afaka mandeha amin'ny lakana koa midina amin'ireny rivière reny dia ny aty moa Betenimbohitra dia afaka manao parapente fa parapente moa zany dia marihana fa ho an'olona efa zatra rano manao an'io fa tsy nrehetrarehetra ny afaka manao an'izy io dia farany misy ny golf koa be dia be mihitsy nireo vahiny tonga avany Antananarivo na avany amin'ny toeran-kafa mandalo eto Antsirabe anao golf no tena anatondrena ty tolotra vitsivitsy tamin'ireo voalaza ireo no nolalovan'ny ekipa ny Areneco ary hoentina atao anatin'izao fanadihadiana izao anisan'izany ny Valavoaro ao Ibity ny Fariana Ndraikiba ny Centre Telmal Andranomafana ny Ranovisy ny mpanao asa tanana ary ny musée ao amin'ny Lovasoa Cultural Center 50 kilometatra mianatsimo miala ny tapitanana Antsirabe no misy any Ibity toerana vao notrandrany ORTVA vao aingana izy ty ho lasa toeram-pizantany ary ankehitriny dia efa voaro na aire protégé mahavariana sy mahatalanjona ny akanton'ny zavaboary hita ety andehany ho arantsika tsara ny firafitry reto aram-bato to tsy mampino hoe voatsanahary mampanontany tena mihitsy hoe eny salo ve sa kosa eny amin'ny tsinginy Bemaraha manana ny tantarany manokana raha ny vohitra Ibity araky ny lovantsofiny ireo taranaka aty aoriana
anaran'olona taranak'olona mpanjaka taloha zany ny bita dia ny zanany anankiroa dia rehefa anankiroa ilay zanany dia lamatoa ibita dia lahefo ivotry dia rehefa lehibe ilay izy dia natolotra no anazy le tendrombohitra raiky io etsy ianao zany no mipetraka amin'ny toerana vohatra io anao dia natolotra ny azy dia niraisy le lamatoa dia rehefa avy eo indray lehibe ilay zany dia aloha zarana roa dia ho an'ny votry ny ilany dia tsy netiko io le lamatoa fa hoe efa anahy io dia jereo fahafahana izy dia namena azy indray ny ilany amin'ny atsinanana amin'ny ambamy be iny zany dia iny amin'ilay saha iny dia iny nahatonga le hoe saha votry any votry dia ny bita tendrombohitra ny bita dia lasa tendrombohitra ibity. Fa tsy ny vohitra ihany no manana ny tantarany fa manana ny azany koa ireto vato marobe mitandavana ireto. Ohatra amin'izany ity manana endrika tamboho eto atampy tendrombohitra ity. Tantara ty ohatran'ny tamboho hitanareo eto ity dia tany nitoran'ny vazimba reny taloha dia rehefa nitoran'ny vazimba reny taloha dia nanao fefy vato ohatran'izy dia ilay izy misy gropina fianakaviana zany dia mitilitily eny ambony vato eny izy fa ny trano zareo ny antsefatsefam-batany hany dia rehefa mikoka izy dia mivotronao dia misy vavato ilay izy dia idiny zareo dia afaka miady amin'ny fahavalo izy iny izy dia afaka ny pireny vazimba indray dia ny nanomboka fanjanahantany iny dia nampiasan'ny olona tamin'ny ny taranak'olona taty afara indray zany ny ediny tamin'ny frantsay menalamba zany ireny nampiasana azy taty aorianan'izay dia tao indray izy no miandry ilay fahavalo ihany koa mitilitily dia rehefa vita indray izay dia nampiasan'ny olona tolo taloha indray ny omby ilay ataoko jaby taty amin'ny toerana ohatr'izao ireny dia rehefa misy ilay omby be voka na teraka dia ahiditra ny zareo dia idiny eo indray dia ao izy no mamonjy mitery an'ilay omby satria omby kijà zany tsy hita ataony inona fa ilay amin'izy lehibe voka iny no idina dia omba mety hoe mety terena mety atao inona sy zany ny tantaran'iny fivato be iny. Vohitra iray eto ibity ifaly andro manana ny tantarany ihany koa. Nisy mpanjaka iray izay natsoina hoe Andriamamiadana, izy no nanorim-ponenana teo. Ifaly andro zany mpanjaka silaka avy Antananarivo izy dia rehefa nandeha nitady tany nandeha tongotra avany izy zareo dia nandeha nany atsimo tonga tamin'ny Fianarantsoa dia hatrany indray izy miverina dia rehefa miverina indray izy nandalo tamin'ity party ambony ity dia rehefa avy eo izy nahita an'io an'ilay vato be ilay hoe faly andro dia mipetraka teo hoe eto no tsara mety amintsika dia rehefa mipetraka teo izy dia ilay andro toerana iny faliany dia izay no naharaikitra an'iny hoe faly andro. Ny anaran'ilay mpanjaka io moa zany Andriamamiadana iny anarany. Porofo iray manamarana izay voalaza ny Gap Bruno izay ny fisian'ity fasana iray ity atapoka voana ity. Ato mantsy no milevona i Andriamamiadana. Misy olona tonga manasiny ety ary mangata-pitahiana ihany koa. Teo amin'ny adi-pamantaranandro 4 teo no nandehananay an-tongotra nitsidika ity valan-javamboary eto ibity ity ka nandritra izany no nahitanay fa manana arena amin'ny zavamaniry ny vohitra ibity. Karazany zavamaniry 400 no hita ety ary ny 920 amin'izy ireo dia espèce endémique, izany hoe eto ihany no ahitana azy manerana ny nosy. Nitoy ny dia rehefa tafiakatra ny vohitra na hatazana ny tanàna ny manandona raha nitodika na ny sinanana. Fa anisan'ireo tena mahaliana ireo mpizahatany entiny ity piscine naturelle ity.
fa ankoatr'izay ny kolotsaina satria dia mbola miaina amin'ny fiainana ambanivohitra tokoa ny mponina ety, mbola mivelona tanteraka amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Anisany ireo mampiavaka sy mampalaza ny vakinakaratra ny fanana ny André Faritelo, Tritriva, Tatamarina any Betafo ary ity eto Andraikiba ity. Tsy maintsy mandalo eto ireo mpizahatany liana amin'ny vakinakaratra, fa indrindra ireo teratany malagasy miala sasatra aty Antsirabe. Ankoatran'ny commune mandray anjara amin'ny fikarakarana ny tontolo manodidina ireo farihy ireo mpandraharaha ara-mpizahatany mba hisintonana ny mpizahatany. Anisan'izany ohatra ireo toeram-pandraisam-bahiny sy ny toeram-pisakafoanana toy ny hôtel restaurant Dera Espace Andraikiba izay nanitatra ny foto-drafitrasa efa nisy. Noho ny zava-misy zany sy ny fahafantarana ny etaetan'ny mpitsangatsangana sy ny touriste dia hita hoe tokony hanatsara dia tsy maintsy namboarina ny hôtel restaurant moa izy tia koa efa somary elaela ihany dia efa tokony navaozina dia alohanay nanao vaovao tsara mihitsy. Zay zany tena miezaka mafy mihitsy ny eo anivon'ny fizahantany fa mba maniry koa zany izay hoe fiaraha-miasa amin'ny fanjakana satria efa simba be ty site touristique an'Andraikiba ty dia na dia tao hoe eo amin'ny lalana fotsiny aza izay mba nanao ihany izay taloha fa izao tsy mahavita intsony dia mba mangataka fandraisana anjaran'ny fanjakana. Tsy azo dinganina, tsy maintsy ao an-tsain'ireo olona mandalo eto Antsirabe ny ranovisy. Misy toerana efa voatokana akany ny sarababen'ny olona ranovisy eto, Voajanahary izy io ary avy any ambany tany. Fa ny tena mampiavaka an'Antsirabe dia ny fananana ny ilay ranomafana Voajanahary. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no mitantana ny toerana satria dia toeram-pitsaboana no ato, ankoatra ny toeram-pilomanosana mafana sy ny fikarakaram-batana isan-tsokajiny. Ny zavatra misy ato moa zany dia fitsaboana amin'ny alalan'ny ranomafana. Ranomafana ilay izy mivoaka avy any ambanin'ny tany dia feno mineraly be zany ilay izy. Dia izay zany no tena mampiavaka azy dia ilay izy moa tsy hoe fitsaboana aretina fotsiny fa fiarovana koa tsy ho azon'ny aretina mety ho tsaboana ato. Izany hoe ao ny fitsaboana amin'ny lafiny anankiray, ao koa nefa ny loisir, karazana ohatran'ny hoe fialam-boly zany amin'ny lafiny anankiray fa amin'ny ranomafana ilay izy. Misy le fitsaboana koa dintsika voalohany mety hoe karazana aretina ohatrany ahoana zany mety ho azo tsaboana sy hoe vitanareo mitsabo azy ato amin'ny toerana. Misy karazana aretina maromaro ihany. Ny betsaka indrindra tonga ato moa zany dia ireo izay marary vanitaolana na koa mararirary ozatra, fa indrindrindra zany ny vanitaolana reny dia tena marary lamosina be reny. Ny azon-damosina moa zany ny marary amin'ny vanitaolana, mety hoe aty amin'ny valahana, mety hoe aty amin'ny lamosina, mety hoe aty amin'ny atoka ilay vanitaolana marary. Dia mety reny marary lohalika be reny tsy afa-mitsangana na marary sandry, arakaraka ny asa ataon'ilay olona moa zany ny tena hoe zao ny aretina mahazo azy na zao ny aretina mahazo azy, na ilay olona avy nididina ny taolana dia mbola vao mianatra mandeha indray. Rehefa resaka taolana moa zany sy rhumatisme dia matetika dia azo tsaboana ato. Manarakaraka an'izay fanetsehana ratsambatana koa amin'ilay olona le tapaka lalan-drà reny. Ilay
le olona tapaka lalandra zany a dia lasa manao hemiplégisy dia fiteny azy dia manao an'ilay fanetsehana ratsambatana tsara be mihitsy ny piscine azy ato zany a ahafahana manao an'iny sy ny fomba fitsaboana rehetra koa moa zany dia manarakaraka an'izay a ny fanayazana le olona matavy reny na misy favoazana daholo ny lalakanina dia zay zany a anisan'ny tsaboana tokoa dia ny olona misy stress moa zany stress a matetika ireny mampiakatra tension dia iny stress iny zany ny tsaboana mba tsy hiarovana azy tsy hiakatra ny tension mbola misy aretina maro koa zany ohatra ny fikorinan'ny lalandra zany anisan'ny tsaboana ato ny resaka manala fanaintainana rehetra na goto misy fanaintainana ara na diabeta ara ohatra dia azo tsaboana fa tsy manala fanafodina diabety akory le izy fa manampy amin'ny fitsaboanan'ny diabety. voasikazo toeram-pizahantany ihany koa ity centre termal eto an-dranomafana ity satria dia tsy fahita firy manerana n'izao tontolo izao ka ankoatra ny fitsaboana dia misy ny tolotra manokana ho an'ireo mpizahantany ihany koa ato amin'ity toerana ity. toerana azo tsidihana tsara raha eto Antsirabe ny Lovasoa Cultural Center. Toeram-pamakiam-boky no tena ahafantaran'ny maro azy saingy misy mozea mirakitra ny tantaram-pirenena sy ny tantaran'ny tanàna Antsirabe ato ary ny tantaran'ireo misionera norveziana izay niaina teto Madagasikara. Atao amin'ity efitra ity nataonay hoe efitra hitehirizana ny tanàna Antsirabe, ny tantaran'ny tanàna Antsirabe. Ny sary rehetrarehetra hitantsika eto dia tena maneho izay hoe Antsirabe fehizay, Antsirabe fahiny zany. Misy sasatsasany izay mijerentsika manokana. Ity zao any ambanintsika manana sary be dia be an'io ranomafana io fa mampiavaka azy eto amin'ity ato ity dia misy korsa soavaly ireny hitantsika ireo zao ilay soavaly ireo mihazakazaka ireo. Andro fetim-pirenena frantsay io zany ny 14 Jolay dia ny malagasy tonga manatrika amin'ilay fety amin'ny mahazana-tany zany dia manaja an'ilay firenena manjanaka dia jereo tsara fa marina hoe noir et blanc ilay sary fa na dia izany ara dia tena tenue ohatrany hoe karazana fanamiana ny rano malagasy mihitsy zany ny akanjo fotsy tamin'izany fotoan'andro indrindrandrindra ny andro fety. Dia tsara hitako ny atsara ny akantony zany hoe avenue de l'indépendance zany tamin'ny fotoana 1709 ny hitantsika eto amin'ny sary ity zao ny avy ety mbola ny aloha mbola vao manomboka maniry rehetra efa somary lavalava kokoa ny hazo dia jereo ny akanton'ilay izy tamin'izany mbola hitanao hoe naturel kokoa zany fa tsy ohatran'izao dia efa misy boribory misy soratra mifafa be dia be dia efa tsy dia tena hitantsony ny akantony. Sy nganiko manokana koa ny itsy trano anankiray itsy io dia io trano vita biriky voalohany teto Antsirabe. Io eo ampitan'ny katedrala misy azy rehefa mandalona ireo dia mba torohevitra zareo dia io trano io niantsoana azy tamin'ny fotoan'andro dia hoe tranon'ny Roussos. Fa maninona ny atao hoe tranon'ny Roussos tiranga anankiray eto ity atao hoe Roussos Rosas ozy izy ny malagasy dia izy no nanangana ny tanàna Antsirabe. Tsy nanangana angamba ny azoko tena azy fa nanorina ny tanàna Antsirabe. Izy no nahita ny ranomafana voalohany izy no nahita ny ranovisy voalohany dia rehefa hitrandraka n'ilay ranomafana izy hitrandraka ny ranovisy dia nanao izy koa nanao plan de la ville. Ny antony hoe fifandraisan'izay dia hoe rehefa hitrandraka n'ilay ranomafana izy angady lavaka be izy satria tsy maintsy nanao lac artificiel izy dia misy balance tsy maintsy kajiana any ambanin'ny tany ihany mba tsy hahatongatondratrano dia izy zany nametraka hoe raha anao an'ity rano eto ity dia tsy maintsy aiza ary zany no ahafahana manao fanondrenana dia izy zany nanapa-kevitra hoe amin'ny toerana ohatr'izao dia azo anaovana tanàna, amin'ny toerana ohatr'izao azo anaovana ny tsena dia ohatra zao ity zao dia eto zao ny tsena sabotsy ity 5 eto ity dia izy zany no teny andreny hoe raha eto ny ranomafana firy metatra tokony miala eo no tokony hanaovana
fanorenana goavana zany dia ny tsena sabotsy tsy dia lavitra ny ranomafana fa toerana avo nefa dia tsy misy riska zany hoe isy mitondra trano dia isy daholo zany no nanao ny plan de la ville io. Mbola voatahiry ato anatin'ity musée ity avokoa ireo fitaovana rehetra nampiasain'ireo missionnaire norvégianina teto tany amin'ny taona 790 tany, na ireo fanaka izany, ireo fitaovana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro, ny akanjo, ireo fitaovam-piadiana, ny firavaka izy ireo sy ny maro hafa. Toy ireo faritra rehetra eto Madagasikara dia manana ny asa tanana mampiavaka azy Antsirabe. Anisan'izany ny miniature na ny famokarana ireo posiposy, fiara, bisikileta sy ny maro hafa ho amin'ny endrika kely. Manan-talenta amin'ny fanaovana izany ny ankohonany mamy. Efa ho 40 taona no nanaovana ity asa ity ary izy mianakavy ihany no mifandrimbona amin'ny asa famokarana. Miniature ny anaran'le orinasa miniature mamy moa ny anarako raha zamaso mamy dia efa 40 taona nanaovako ity asa ity za mihitsy namorona izy ity dia miainga tamin'ny posiposy kely tena zany misy posiposy kely izy ity satria tamin'izany fotoana zany ny posiposy ny tena ampiasaina teto Antsirabe mbola tsy nisy koa ny bus teto dia zay ny nanomboako an'izy ity raha vitako miniature izy ity mety hanentina ny touriste satria tena tian'ny touriste tokoa ny tanginan'izy ity teto Antsirabe tamin'izany fotoana zany. Zay ny tomboan'le asa zany miniature sika resaka recycler vazazy moa zany hoe ny zavatra efa niasa no mampiasaina indray zay zany tanjona tany voalohany mba hanentina kokoa ny mpizahatany. Hita eto Antsirabe ihany koa ireo kojakoja vita avy amin'ny tandrokomby. Manan-talenta amin'ny fanodinana ny tandrokomby ho lasa fitaovana azo ampiasaina tsara ny orinasa kely ny mamy sy ny rina. Ary dia izy menakavy ihany koa no manodina ny orinasa eto. Nanaraka ny tantara malagasy, tantara nitolatra amin'izay zany no narahana tramboalohany mihitsy hoe tany andro nitolo dia efa tsy very ny tandrokomby fa nampiasainy zareo natao fisotroana rano ampiandrompo teny anaty teny Andohasa teny. Asa raha hitantsika na hatrany ivelany aza reny zala mpanao film externe reny fa mampiasan'ilay tandrokomby ataony amin'ny ceinture be eto dia kikisany tamin'izany izy mbola nikikisany tamin'ny antsy sy mivaky tavoahangy fotsiny ny ary tena mety atao maranitra ny antsy na mivaky tavoahangy dia kikisana io tandrokomby be tsisy banga iny dia natao fisotroana rano rehefa avy eo dia rehefa azoina koa ny tantara dia taterina koa mbola nisy koa ny tantara malagasy ho amin'ny pikabary moa zany mahafantatra an'izany rehefa mbola mianatra ny pikabary hoe raha natandropotsy fitsofany rano dia ilay tandroka fotsifotsy iny no midiovina dia nasiana ohatran'ny fitoerana zany dia atao anatiny mihitsy ny rano rehefa tsodrano ny zanany ray aman-dreny na tsodrano olona ny ray aman-dreny. Nanahoana ny anarana izy ity sa ny talenta kozana izy tony zany nefa saika ny fianakaviana tany aloloha efa nanaonao daholy dia tsy maintsy hoe mba asa tanana malagasy tena iroborobo dia ny zana hoe inona ny fomba hamparitaka azy any ivelany kokoa dia niezaka ny tena mba izay mba hiparitany ilay asa tanana malagasy any ivelany. Na ny miniature broderie mamy na ny corne mamy rina dia efa lasa anisan'ireo toerana tsy dian'ireo mpizahatany mandalo eto Antsirabe.
ka dia atorony izy ireo an'ireo vahiny ireo ny fomba fanodinana ny akora fototra ho lasa fitaovana azo ampiasaina santonana amin'ireo toerana azo didiana Antsirabe ihany ireo nilalovana ireo tena mahaliana ireo vahiny tokoa ary dia tena mahatamana azy ireo. Hello, I'm Francisca. I'm from the Netherlands, and this is my daughter Susanna, and this is my husband Hendrik. And we find Madagascar, the people very friendly. It's a beautiful country, very rich. I've been in Africa before, like Kenya and Tanzania. But here it's like Africa, but also different. You know, it's like you see the rice fields, and it's very fertile, and I like it. It's very nice, and the people are very friendly. And Susanna likes to play with the children. Yeah, give them little balloons. Yes. Hendrik. En français. En français. Ouais. Je suis Hendrik, je viens de la Belgique, on habite en Belgique. C'est la première fois qu'on est au Madagascar, grâce à ma fille qui travaille ici et mon beau-fils. Et c'est la première visite qu'on donne à ce pays merveilleux. On est étonné de la beauté naturelle qui s'y produit et toute la fertilité du sol qu'on a déjà rencontré. Cette ville-ci, on vient d'arriver, donc on n'a pas encore réellement visité, on ne peut pas encore dire grand-chose, mais c'est comme mon épouse dit, ce qui nous frappe, c'est la gentillesse des gens, et je peux recommander Madagascar comme un lieu pour passer ses vacances. tanjona iombonan'ireo mpandrarah rehetra eo amin'ny sehatry ny fizahantany ny fisontonana ireo mpizahantany vahiny ho avy eto Madagasikara. Ampinga iray lehibe ampivoarana ny toe-karem-pirenena mantsy ny fizahantany ka dia samy miezaka ny manao izay ho afany avokoa ireo mpisehatra rehetra. Raha ny ofisy paritry ny fizahantany ny vankina karatra manokana dia efa mampiatra ny ady amin'ny fizahantany mamofady tao aorianan'ny faneken'izy ireo ny fanatanterahana ny tsipitondratena tamin'ny taona 2024 ka efa misy ny paikady mipetraka amin'izao fotoana izao iadina amin'ny otranga iray io. Vakina karatra zany dia miezaka tanteraka amin'ny fiarovana ny resaka fizahantany mba ho fizahantany malatsiny amin'ny teny vahiny ampiasaina hoe ho tourisme sain et durable. Dia vakina karatra zany dia anisan'ny faritra voalohany izay misollicité-ny BIT hanao mise en œuvre indray code de conduite lutte contre l'exploitation sexuelle des enfants à des fins commerciales na ESEC na ny tourisme sexuel impliquant les enfants à des fins commerciales. Dia tsara marina moa fa tamin'ny ITM tamin'ny taona 2024 no nanaovana azy ny zany nanaovan'ny vakina karatra voalohany engagement teo maso ny ministère ny fizahantany zareo bailleur ny UNICEF ny BIT sy ny office national ny tourisme à Madagascar. Dia raha ny vakina karatra moa zany no anisan'ny faritra voalohany hoy teo nanaiky hanao ny mise en œuvre les codes de conduite dia tamin'ny fahina sy fahafito volana novembre 2024 zany izay no nanao an'ilay atelier de sensibilisation ho an'ny ireo izay mpiatsehatra rehetra na ara-pizahantany na ireo autorité locale rehetrarehetra teto amin'ny faritra vakina karatra. Vita aloha zany ny fifanarahana niaraka tamin'ny BIT dia azo atao hoe tody ny tanjona satria raha amin'ny faritra vakina karatra dia voatety avokoa ireo dizika anankifito tatao anatin'ny faritra ary voatsangana somatsara zany ny atao hoe comité de suivi atao sensibilisation fa tsy maintsy misy fanaraha-maso rehefa avy eo dia misy arrêté régional zany izay navoaka ny région sy ny préfecture teto dia eo amin'ny
atao hoe étape farany zany zao zay amin'ny insertion andreo acquise zany na jeune fille victime na vulnérable amin'ny sexe TSIE ataony hoe ho any vakinakara zay tena vaingy olon-draharaha miady amin'io asa atao hoe fléau le izy satria manimba dia manimba tokoa ny destination ny fahafantarana na isiny zany hoe ankizy tsy ampy-taona no hiarany herisetra ara-nofo ary misy ifandraisany amin'ny fizahantany dia izay moa zany dia namorona mihitsy signature ho an'ny document rehetrarehetra izay ampiasainay hoe tsy ekena ho lasa hitam-barotra ny ankizy zay zany ny teny voizinay ao anatin'izao aty zao tsy ekena ho atao hitam-barotra ho amin'ny fizahantany zany ny zaza dia amin'izao fotoana izao zay dia efa mampafantatra hoe efa misy 30 mirahavavy izay manaraka zany formation professionnelle amin'ny resaka cuisine restauration informatique dia resaka tissage na soie dia tsara marina fa any amin'ireo opérateur membre anay zany ireo tovavy ireo no manaraka formation amin'izao fotoana izao tena ataonay hoe tena phase tena importante satria zay ny tena zava-dehibe hoe manana zo ny ankizy hianatra manana zo ny ankizy hiverina amin'ny fiarahamonina satria ho antsika malagasy dia tena tabou le izy mahamenatra ary misaotra betsaka n'ireo ONG sy association izay miara-miasa aminay mivondrona ao amin'ny réseau Sahaza misy 700 moa izy ireo fa dia tena nanolo-tanana amin'ny hoe tao anatina signature collaboration de partenariat tena concrétisena izy amin'izany hoe nanolorany zareo andreo ankizy ireo izay ao RTVA dia tena entitra tamin'ny hoe tena voankazo ankizy izay lutte zay zany izay ady zay zany ndreo no anaovana ny sivana ho an'ireo ankizy ireo dia enjana satria tena nisy ny fiche d'enquête ary ohatrany hoe mahamenatra tabou anazy zay ohatrany hoe tsy mbola vitantsika ny miresaka an'izany amin'ny fiarahamonina dia tena tsy dia mora loatra ny lalana na ahafahana zany nanasivana andreo nahazahoana andreo tovavy 30 ireo. ao anatin'izay ezaka ataony ofisy paritry ny fizahantany vakinakaratra izay no nasain'izy ireo nandray ny fanapahan-kevitra fa andray ny fivoriam-be ny UIPF na ny fivondronam-be iraisam-pirenena n'ireo mpanao gazety francophone atao eto Madagasikara ny 1 ka hatramin'ny 4 novambra izao. Izay taon'ny ofisy paritry vakinakaratra dia niona tamin'ny président ny Union internationale de la presse francophone andraisina teto amin'ny faritry vakinakaratra zany ny président ny Union internationale de la presse francophone dia niezaka nandresy lahatra ny anaovana ny 45e assise ny Union internationale de la presse francophone dia nazava ho azy fa nentinay mitety nanao visite de la ville moa zany ry zareo ireo dia tena finaritra fa resy lahatra zareo hoe Antsirabe zany dia afaka mandray événement goavana ihany koa satria matetika moa zany hoe any amin'ny renivohitra foana no andraisana atao hoe hetsika goavana indrindra fa iraisam-pirenena fa nafinaritra ny fionana dia misaotra ihany koa andreo atao hoe ireo mpanapa-kevitra rehetrarehetra mety hoe atanterahany ny any ekena zany eo atao eto Antsirabe zany dia efa misaotra makasitraka amin'ny fahatrikisana goavana fa dia atao eto Antsirabe zany ny 45e assise ny Union internationale de la presse francophone journaliste miisa 520 ka hatramin'ny 300 zany ireo journaliste izay ho avy eto. mbola tafiditra ao anatin'ny kolotsaina dia vakirakaratra ny posiposy fitaovam-pitaterana iray no levaina tamin'ireo missionnera norvégianina nonona teto Antsirabe
kilanja no ny atombohany tamin'izany andro zany ary nivoatra ho isy kodiarana iray ka mbola aeroposy no ny antsona azy tamin'izany andro. Raha hitantsika amin'izao izy efa rafesina be izao a dia tia tokoa ilay aeroposy efa nampiasaina tamin'ny 1900 tany zany efa zato taona mahery fa ny laroa no efa simba dia nisoloanay laroa hafa zany a mba hatonga anazy ijoro fotsiny. Mbola tsy maty ary tena mbola fampiasan'ny mponina ity amin'ny fiainana andavanandro ny posiposy ary isan'ireo misarika mpizahatany ihany koa. Dosainka tsena kely zao atsy aty 10. Inao zao anatin'ny andro ray mety mavita mitsiro safia. Arakaraka indraindray 10 indraindray 4. Ny mampiditra otriny isan'andro eo ianao raha ohatra kotikotiny zay. Eo amin'ny 50 miaraka amin'ny faposy ka izy mety. Dia ny ambin'izay ianao efa mety dia ohatra hoe mahazosantoka izy ianao 50 raha ny faposy dia jiabony ianao. Zany hoe mahavila ihany le asanareo mahamelona ankohonana zao mety mba manambatanana mahavelona tsakiny izy io mahavelona zany arakaraka ny fahazotoana koa tena maro raha mereo mitady karama ianao dia mahatonao kamy ianao inona moa mahazotoka amin'izany fa tsy mety mihetsiketsiky ianao mitady karama zany. Are zao firy ny hoe eto amin'ity station monty efa fixa eto velona losa miary eto betsaka fa ny misy manampy io ny avy any ambany any nefa tonga ety aminay eto. Ianareo be dia be hoe ahoana ny fomba ataonareo maka an'ilay client? Araka mitady karama manenjika tobily ianao dia manontany olona ianao zany dia andesy kilonao ny sahala zany dia fanaraka ianao dia raso. Fa miresaka izay fitaovam-pitanterana izay ihany isika tsara ny mampafantatra fa ankoatra ny taxi brosy efa mahazatra mampitoena Antananarivo amin'ny Antsirabe dia efa misy eto ihany koa ny transport de première classe toy ny gasikara VIP. Zahay manolotra ho an'ny mpanjifa tolotra izay tena ezahanay tena ho tsara. Ny hoe tsara izay amin'ny resaka voalohany aloha zahay manindry ny resaka sécurité. Ao anatin'ny sécurité io dia fiara récente manao azafady amin'ny teny frantsay fiara récente ny fiaranay dia tomobile izay manaraka entretien régulier daholo ny fiaranay dia ny chauffeur anay dia formé si mipratiquer ny resaka conduite défensive na conduite préventive zany miaro amin'ny resaka loza eny an-dalana. Ankoatran'izay ny fiara rehetra dia muni amin'ny resaka ceinture de sécurité dia izay no hitanay hoe fomba hatreto aloha hitanay tena tsara iarovana ny mpandeha eny an-dalana. Ankoatran'izay ny fiara atolotray dia fiara tena confortable izahanay le maximum de confort dia mandeha zahay amin'ny ora tsy diso tena tsy diso mihitsy satria zahay raha ohatra ka misy clientary eo dia zahay tena tsy miandry mihitsy dia misy fiangana ty Antsirabe isaky ny maraina amin'ny enina sy fefany dia hatreto amin'ny maison de retraite na résidence des Plateaux moa zany filaza azy amin'izao fotoana dia fatongavana ny Antananarivo amin'ny hôtel Chalet des Roses ao Antsahavola zany hoe centre ville. Ny fianganana any Antananandray dia isaky ny après-midi amin'ny roa amin'ny Chalet des Roses any dia aty maison de retraite résidence des Plateaux ny terminus. Dia eo amin'ny adiny efatra latsaka fefany eo ny durée ana trajet ezahanay mihitsy tena hoarana izay timing izay compte tenu ny obstacle eny an-dalana. Mety misy satria avy any amin'ny centre ville avy any Tana misy ny embouteillage dia efa somary efa calculenay ilay izy misy pause na 20 minutes ao amin'ny hôtel restaurant La Pineta ao Ambatolampy dia izay no mahatonga ilay hoe eo amin'ny adiny telo sasany adiny efatra latsaka fefany eo nanaovanay ny lalana. Araka izany dia samy manao izay ho afany amin'ny fanatsarana izay tandrify azy avokoa ireo mpandraraha rehetra amin'ity sehatra ity mba ampivoarana azy.
mariny etaona nefa fa ireo tolotra ara-mpizahatany rehetra ireo dia tsy natokana fotsiny ho an'ireo mpizahatany vahiny fa azo ny teratany malagasy atao tsara ny misitraka azy indrindra amin'izao fotoana ny fiainansasatra izao mba tsy ahatopotrano miono antsika malagasy. Eny atoprasy tompokivavy inoko ary antanaiko fa izay minitra maromaro nentina nampafantarana anareo Anantsirabe izay dia nafahana nalala bebe tokoa mikasika an'ity tanàna ity ny tantarany sy ny zava-misy eo aminy ary antenaiko ihany koa fa mety anapahantsika hevitra ny tokantrano any ny andeha hiala sasatra na hitsangatsangana aty Antsirabe ao anatin'izao fotoam-piala sasatra izao na mety ampiova hevitra ihany koa ireo efa mety nieritreritra toerana hafa anaovana izany fialan-tsasatra izany na hitsangatsanganana. Isaorana ianareo tany tokantrano tany nanaraka nijery hatramin'ny farany ny fandarana Arena Eco androany ity. Isaorana ihany koa ireo rehetrarehetra nanampy tamin'ny fanatontosana ny fandarana anisan'izany ny ofisy paritry ny fizahantany ny Vakinakaratra ary tsy adino ihany koa ny mpanatontosany fandarana nanao ny fanadihadiana androany Girardeau Ramambasosy sy Andry Rabesotra ary ireo teknisianina rehetrarehetra nanampy tamin'ny fampitana ny fandarana tany tokantrano tany ary dia mametraka ny mandram-piona ho amin'ny fandarana Arena Eco manaraka indray tompoklasy tompokivavy.